amin'ny télévision malagasy iarahana amin'ireo solotena isam-paritra ampitapitao ampitana ny zava-misy sy ny tena mponina andavanandro. Toy ny mahazatra dia kopakopa tanana trano no entiko hiara-bananao isa-tokantrano pakafy an'ity fandaharana pitapitao ity ny mpian'ny radio Madagasikara sy ny mpijery fahita lavi-pirenena amin'izao alatsinainy fa 12 ny volana marsa taona 2021 izao indray. Odila Lalao Rakotomanga no eto amin'ny fanolorana. Herinandro manan-tantara eo amintsika ty herinandro ity, indrindra ho an'ny mpankafy baolina kitra satria dia rafaka pitso ny fionana eo amin'ny barean'i Madagasikara sy ny ekipam-pirenena etiopiana any Etiopia no atao ny lalao. Mbola tsara toerana ny barean'i Madagasikara amin'izao fotoana izao, raha mandresy dia efa tafiakatra any amin'ny kanina vetrany, raha sanatria resy na manao atsala dia mbola tsy very ny fanantenana fa mbola indray an'ny Niger any amin'ny kianjan'ny Barika Dimy Tomasina ny 30 volana marsa ho avy izao, fa ny antenaina dia hibata fandresena ireto mahery fo antsika ireto. Tsy ampiandrelanao isika fa dia hianoka vetrany ao anatin'ny fandaharana pitapitao isika satria ny namana tena William any Maintirano dia efa vombonao namana Erjia nalaza tamin'ny farany herinandro teo ny tanamaro Maintirano apitapitao. Makasitraka namana Odila Lalao nampitany antanina aty aminay sady ihany koa ny miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra maneran'ny manaraka an'izao fandaharana pitapitao izao arabana manokana ihany koa namana mpiara-miasa rehetra. Araka izany dia hiova asa kely ny tsy toy ny mahazatra ny ekipan'ny serasera sy ny kolontsaina tamin'ny tagnamarso andiany fahatelo tamin'ity taona 2024 ity. Dabapako miisa 4 nomena endrika sy loko samihafa ho fanavana ny karazam-pako sy ho fikoloana ny tontolo iainana amin'ny fandaharana asa kolovoary no vita rafitra teto amin'ny birom-paritsy ny serasera sy ny kolontsaina ny sabotsy teo. Ka ny maitso ho fanasiana ny potika sakafo sy ny zavamaniry, ny mavo taratasy sy ny baoritra, manga kosa dia ireo plastika ary ny mena fako hafa. Izy ireto izay apetraka eto amin'ny birom-paritra ihany. No ny amena ara-pahasalamana moa dia ny ekipan'ny serasera sy ny kolontsaina ihany no ny farimbona nanamboatra azy ireto izay notarian'ny talenparitra Razana Nomena Judith. Afakoatra izay kosa ho fikoloana hatrany ny tontolo iainana amin'izao fararano ny famboleka azy izao dia navitany andraikiny amin'ny fanamaintsona ny Madagasikara ny ekipan'ny Siviliana Melaka. Rantsamagaika ny Siviliana Madagasikara misehatra amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena mikendry tanibanina ny Madagasikara. Zanakazo miisa 100 no novolena natao mendrika zaridaina ny sabotsy teo tamin'ny komina ambanivohitry ny Mafahididro. Izay ihany koa no azo-pisaina avy aty Melaky tsara ny andro ny toy ny fiainana andavanandro ny mponina izay manaraka ny fepetra ho fisorohana trano ny valanaretina COVID-19. Antena William sy ny ekipa rehetra mainga veto Maintirano ho any ampitapitao ny radio sy ny televizion malagasy. Radio Madagasikara ao Maintirano FM 7.0 tebokaro megahertz. feony Melaky. Ankasitrahana ny namana antena William avy any Maintirano any aleo hijanona eo amin'izay tanamaro izay any sika satria dia manam-baovao mahakasika an'izay ako ny tanamaro izay ihany koa namana Mamitsara Fabiana ny Besalampy any, mbola tsy ao moa ny namana ny Besalampy araky ny nambarany namana Erjia. Mbola maro ireo namana hiditra ao ny any Taolanaro, ny any Amboasary Atsimo, ny any Vavatenina, ny any Mampikony hatreo aloha dia toizantsika indray rehefa avy eo efa ao zany ny namana ny Besalampy manahoana ny akony tanamaro tany aminareo tany Mamitsara Fabiana apitapitao. Izany ny tombo andro aman'alina ny lavadavaka amin'ny arabe eto amin'ny tanànan'ny Besalampy noho ny orana ny sesesy tamin'izao fahavaratra izao. Ny lavaka teo aloha tsy mbola voamboatra kanefa izao mbola miampy ampisoany izao ka atahorana hitera-doza ny fitaran'ny lavaka maneny ny arabe eto an-tamin'ny tanàna ity. Raha tahivina aloha dia niresika amin'ny ray metatra teo ny savaivon'ny lavaka ireny, fa amin'izao fotoana izao kosa dia efa mahatratra 3 metatra izany ary ny halali ny efa tsy resaina intsony.
asa maika miandry ny fiadidian'ny tanàna ny fanamboarana sy ny fanatotofana ireny lavaka ireny ka izay indrindra no nahatonga ny hezika tagna maro ny sabotsy 20 marsa iteo ny ray feo ka nanambatra ny hery nanamboatra ny lalana mahazo ny sampandraharaha amisahana ny zono eto amin'ny toerana sokajin'olona maro no tonga namaly ny antso ka ny fanome tanana nanambatra ny hery tamin'izao fanamboaran-dalana izao mafy tokoa ny asa fanarenana kanefa tsy misy mafy tsy laitra ny zoto ary ny tanana maro koa tsy mahalon-kena na dia izany aza mahatsapa ny rehetra fa mila tsy ho zakany herintsandro intsony ny fanarenana sy fanamboaran-dalana eto an-tamin'ny tanàna ka manaitra ny sainy tompon'andraikitra ao amin'ny kominy urbaine amin'ny Besalampy fijery ankaikany izany manontara Fabienne RNM Besalampy Pone mpitapitao ny radio sy télévision malagasy. Radio Madagascar. Ao Besalampy FM 99.2 MHz. Radio Manunguza Samunta. Araka ny fananarana azy teo zany dia izay ny maresaka ny Besalampy any izay nitateriny namana mamitsara Fabienne tamintsika teo andao iazo ny taolana roa indray manana vaovao mahakasika lafan'ny fampandrosoana ny namana Andriatseno Mioraniana apitapitao. Misaotra favoray ny antenne miarahaba antsika rehetra mpanaraka sy tapaka ny apitapitao miangambontana amin'ny radio sy ny télévision malagasy. Notentorahina ny zomalasa teo ny fifanaovantsony teo amin'ny faritra Anosy, ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy ary ny komina telo izay misitaka ny tetikasa Afafi Sud izay miaraka tamin'ireo mpiara-miovinantoka ho fanomboana ny famolavolana ny SAC na ny schéma d'aménagement communal. Ny kominy Manambaro, Ifarantsa ary Mahatalaky no hanomboana azy ity. Izay ao anatiny andiany voalohany izao raha 10 ny voakasiky ny tetikasa. Ny Afafi Sud na ny appui au financement de l'agriculture et aux filières exclusives izay miasa ato anatin'ny faritra Anosy, Anjoy ary Antsimantsinanana no nanatanteraka ny tetikasa ka ny vonjina Europeanina no mpamaty arabola. Ireo komina telo izay voakasika ireo no tomponantoka voalohany amin'ny fanatanterahana ity SAC na ny schéma d'aménagement communal ity ho fanatanterahana ny asa fampandrosoana rehetra eny anivon'ny Fokotany. Izay ary no azinambara tatitolaro Andriatseno Mioraniana sy ny ekipa rehetra ho any ampitapitao ny radio sy ny télévision malagasy. Radio Madagascar Otolagnaro, FM 99.2 MHz. Radio Fandir. Rehefa avy any Taolanaro isika dia isaka kelikely tsy ho lavitra fa dia eo Amboasary Atsimo ihany satria dia mbola manana ny akon'ny tana maro ihany koa namana Tahitsina Ambinijoro any Amboasary Atsimo any apitapitao. Efa tafiditra ianao namana Tahitsina Ambinijoro? Ia, araka izay dia ny hetsika tagna maro no entinay amin'ity apitapitao amin'ity alatsinainy androany ity satria dia toetrany ny fanamaitsoana ny Madagasikara izany hoe mandray anjara mandraindraiky amin'izay fanamaitsoana ny Madagasikara izay koa ny vahoaka aty amin'ny distrikty Amboasary Atsimo ka ho an'ny hetsika tagna maro fandehan'ny fahatelo dia tany amin'ny kominy Tsanomaro atao anatin'ny distrikty Amboasary Atsimo no nanaovana izay hetsika izay amin'ny alalan'ny fambolekazo hazo fatsiolotra mahery ny 5,000 no novoleny vahoaka tany amin'ny kominy Tsanomaro izay miarahany vahoaka rehetra miaraka amin'ny fianakaviam-be ala izany hoe ny chef cantonnement sy ny mpiara-miasa aminy izay tariny ben'ny tanàna Andriamatoambola no nanatanteraka izay tagna maro izay miaraka amin'ny fianakaviam-be ny serasera sy ny kolontsaina aty toerana amin'ny hetsika tagna maro andehan'ny fahatelo na vitika isamin'andray anjara tokoa ny olom-pirenena tany amin'ny kominy Tsanomaro tamin'ity tagna maro andehan'ny fahatelo ity izay ny hetsika tagna maro fa eo amin'ny lafin'ny toetrandro dia milamina amin'ny ankapobeny mafana dia mafana raha ny eto amin'ny kominy Ambonivohitra ny Amboasary Atsimo amin'izao fotoana itenenana izao. Tahitsina Ambinijoro sy ny ekipa rehetra ho an'ny ampitapitao ny radio sy ny télévision malagasy. Radio Madagascar ao Amboasary Atsimo. Radio feon'ny mandrare. FM 6 MHz.
fa alohan'ny andraisantsika ny namana ny vavantenina dia ampimanana namana Eric Debesy any Mampikony any iazon'ny Mampikonytsika aorianan'izay ary aveo dia hipaka hatrany Midongy Atsimo any ny lafin'ny fanabeazana moa no malaza any vavantenina any amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Zino apitapitao ery nahazo tablaban miisa roapolo ny sisikony vavantenina fanomezana avy tamin'ny UNICEF izany ka folo ho an'ny EPP Ambolofotsy ary folo ihany koa ho an'ny EPP ao Samora Zapy Ambode io izy ireo nahafapo tanteraka teo amin'ny CAN nakolo remise à niveau ka nazahoany izao vokatra tsara izao ka nitoloran'ny UNICEF tablaban. Fisaorana sy fankasitrahana ihany koa no nataony ny solombavam-bahoaka sy ny drainga na ny talentaky ny fanabeazam-pirenena ato amin'ny faritra Analanjiro fa io izao fanomezana izao satria mbola ketaka ireo sekoly izay mbola tsy ampy ny tablaban ato amin'ny drainga na ato amin'ny sisikony vavantenina. Marina fa folo amby zato nisan'ny tablaban nomeny Cisco ho an'ny drainga Analanjiro. Fa nankalaza ny fetin'ny Masinda Joseph Pierre ny sekoly. Ny sekoly izay tantanandrimasera eto vavantenina tamin'ny zoma fa sy volana marsa teo ka nisy ny lamesitra lehibe izay nitariny son excellence monseigneur Randiamamontsy évêque ny diocèse ny Fianivonitsinana. Nankalazana tamin'izao ihany koa ny jobily fa 10 taona Reine Pierre ny église maneran-tany any Masinday Joseph fa efa maro moa ny manga izay navoaka nyity sekoly ity ary saika mitana laharana voalohany amin'ny fanadinam-panjakana ny sekoly ary natolotra ho azy ireo izay lauréat teto avy tamin'ny TDEC ny lauréat tamin'ny bac ny BPC ary ny CEP ary matetika ny sekoly no mahazo safisato amin'ny voka-panadinana CPE sy BPC izay no azo ampitaina avy ity vavantenina zero hoanina tapitondra de Madagasikara sy ny télévision malagasy. Radio Madagasikara ao vavantenina FM 750 tebokaro megahertz. Radio Mazava. Akasitrahana ny namana Zino avy any vavantenina nampafantatra antsika ny tsara fantatra avy any an-toerana hiazo any Mampikony isika amin'izao fotoana izao dia manam-baovao mahakasika ny fambolekazo namana Eric Debesy tafiditra ao amin'ny fanatsarana ny tontolo iainana. Eric Debesy apitapitao. Tena Odile Lalao voaray tokoa ny antenne avy ety amin'ny district ny Mampikony faritra Sofia ny pejy ny tontolo iainana izay tokoa no taterina amintsika amin'izao tany izao tontolo iainana mirindra ary voakajy olovain'ny taranaka afara io no tanjona matsiaro ho manana anjara amin'ny fikadiana izany tontolo iainana izany ireo fikambanan'ny mpandrafitra eto amin'ny commune ambonivohitry ny Mampikony ity. Nanatanteraka fambolekazo izy ireo ny sabotsy lasa teo tao amin'ny fokontany Amparimanonga commune ny Mampikony faharoa no nanatanteran'izy ireo izany fambolekazo izany. Zanakazo maro karazany niisa hatramin'ny 3,000 mahery no voavolony reto fikambanany mpandrafitra ireto ny asabotsy lasa teo. Sy ny hamboly azo ihany no kendrena hoy izy ireto fa atao fanaraha-maso amin'ny andavanandro ihany koa ny zanakazo voavoly. Velaratany 3 hektara sasany no nivoleny reto fikambanany mpandrafitra reto izany zanakazo ny asabotsy lasa teo izany. Fa izay fambolekazo ihany namako Odile dia sy diso anjara ihany koa amin'izao fambolekazo ho an'ny taom-fambolekazo 120 izao ireo fikambanam-behivavy mivondrona ao anatin'ny KVTM na ny komity behivavy ny Valimars ho aneto amin'ny commune ambonivohitra Mampikony. Nanatanteraka ny vidiny ihany koa izy ireo ny alahady 120 marsa 120 sy 20. Tafiditra indrindra ao anatin'ny veloranon'ny filoham-pirenena Andrina Rajoelina moa ny hamerina maitso any Madagasikara sady ihany koa pikady hatrany ny tontolo iainana mirindra eto amin'ny anosy Madagasikara ity. Erika Daives Elsa Florina sy ny karanasa rehetra avy ety amin'ny distriktan'ny Mampikony ho an'ny mpandarana ny tita ny radio sy ny télévision malagasy averiko amin'ny namako Odile Lalao anosy ny antenne. FM 101.2 MHz RFM radio Feonmampikony. Isaorana betsaka ny namana Eric Debesy satria dia taraverina somatsara eto anosy ny antenne hiazo any Midongy Atsimo indray isika nahitana trangana tsy fandriampahalemana tany an-toerana farany irina apitapitao.
odilina lalao fa voaranay ty amin'ny distrikany midongy asimony Atène amizao pitapitaon'ny radio Madagasikara mivatana amin'ny télévision malagasy izao ary miarahaba ihany koa ny tean'ny radio Madagasikara. Lafiny fandriampahalemana no entina amintsika amin'izao fotoana izao. Lehilahy iray no sariny tobasiny gendarmeria midongy asimo nitondra rongondy tamin'ny gony tapany roa milaza 13 kilao tao Ambalasoany Ambalafary fokotanin'ny Morondava kominy Feniny Alakamisy 20 Marsa 2020 maraina lasa teo. Avy tany amin'ny distrikany Betroka ireo rongony ireo ka okasaina amidy eto midongy izao tratra izao noho ny ezaka ataon'ny mpitandro filaminana aty toerana izay tarihiny adjudant chef Razafy Mamonjy Eric. Ny asabotsy marina teo moa dia nodorana avy hatrany ireo rongony ireo teo amin'ny tokotanin'ny gendarmeria. Nilaza ny commandant de brigade moteto fa itoy hatrany ny ezaka amin'ny famongorana tanteraka ny fivarotana izany eto midongy ka mampitazy izay mbola mikasa izany. Tsy vitan'izy samyrera nefa ezaka izany fa miakina amin'ny tsy fanampiany tsirairay sy ny fanomezana vaovao ihany koa ary ireo ny ary manome toky ihany koa fa tsy anambara fa izany na ho tsy ambarately tanteraka izany. Akarina fampanaovana avy hatrany moa ity raha ity aorian'ny fanadadiana atao eto ka izay no azo ambara aty amin'ny distrikany midongy asimo faranirina ho any ampitapitona radio Madagasikara sy ny télévision malagasy. Ampitapitao fa alohan'ny andraisantsika ny namana any Anosy Belleville dia miomana ny namana Zalema Zanona ny andapany ary avy eo tsika dia hipaka hatrany Soalala. Mbola ao anatin'ny fanatanterahana ny hetsika fiarovana ny tontolo iainana moa ny any Anosy Belleville. Mbola misy ny akon'ny fambolekazo Sailaza Paul ampitapitao. Voaray ny antenne ty Anosy Belleville Odila Lalao. Eo miresaka tontolo iainana no entsika eto amin'ny ampitapitao ny radio Madagasikara miainga avy aty Anosy Belleville. Taorian'ny fanimbany sasany ny faharovana natao Anosy Combat dia nanapa-kevitra ny mpitondra taty antoerana fa nanao ny fambolен-kazo lehibe tao amin'ity faritra Simba ity izay notariny délégué Omer ny Anosy Combat hevitra Severaldo. Io ihany koa no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ala taty antoerana. Io ny nambarany zareo avy ao amin'ny sampandraharahany tontolo iainana sy ny fampandrosoana mahatra aty Anosy Belleville. Samy nanentana vahoaka mba hitandrina amin'ny fanimbana ala sy ny fikajiana tontolo iainana ireo nandray fitenenana tamin'izany. Ilaina ny fiainantsika amin'ny ankapobeny ny tontolo iainana ary fotoanany izao amin'ny famerenana ala maitso eto Madagasikara. Ireo rehetra ireo no fantatra tamin'io fambolен-kazo io tamin'ny asabotsy lasa jio iny. I boribory tany Anosy Combat dia anisany makady izany tontolo iainana izany. Izay no mahatonga ny vokatra lavany tsara miainga avy ao antoerana. Izay no azo ambara avy aty Anosy Belleville Sailaza Paul ho an'ny ampitapitao ny radio télévision malagasy. Radio Madagascar. Anosy Belleville. FM 99.2 MHz. Radio Anosy Magnitry. Zay ny maresaka tany Anosy Belleville tany fa ny tany andapa dia fararanony vaovao ny farany herinandro akon'ny farany herinandro manahoana Zalema Zanona ny andapany ampitapitao. Anisany nanamariky ny farany herinandro taty andapa ny fisongadiny fiarovan-tegna ny tserakiraiky mba tsy ampiantrano ilay valagnarety ny coronavirus. Voapirofo izany amin'ny fanaovan'ny maro arotava na eny andalambe izany na amin'ireo toeram-piangonana na amin'ny tsena amin'ny toeram-piasana amin'ny bureau-mpanjakana sy ny maro hafa dia saika tazana ny fanaovana izany arotava izany izay roa miavaka tsara. Misy ireo magnano irony arotava lamba irony, misy kosa ireo izay magnano arotava miloko mangamanga izay vita lahatagny hoy ny fiteny mahazatra. Isany lakolosy nanaitra ny maro tokoa mantsy taty andapa ny fagnentanana nataon'ireo mpanazava eto Madagasikara ny toanany UNICEF izay ny tety commune na maro taty antoerana. Azo lazainy tafita ihany ny afatra raha ny fahitana azy
atreto fa indraindava mahakasika ny finoana kosa indray dia omaly alahady no nanaovana ilay fitombavaka lehibe nisantarana ny fidirana ilay fiangonana katolika romanina ao amin'ny fokontany Ambodipo commune Bialampo izay ny mpiara-monantoka avy any Belambato moa no angadinanana sy nahitana izany fikambanana Thérèse fanantenana any Lyon sy Lourdes any Andafindriaka any Joseph Espoir Ambodipo izay no anarana salorany ity fiangonana katolika romanina ao amin'ity fokontany Ambodipo ity izay trano fiangonana lehibe satria dia trano miezignyezigny hatramin'ny 400 metatra amin'ny 20 metatra adiany fenipoka izany nitarika ny lamesa moa iny omaly igny ny vicaire général izay solontegnany son excellence monseigneur archevêque ny Antsiranana taty Andapa mbola tsy tonga kosa moa ireo zay mpiara-mononantoka anisany nahafoy ary namafy izany trano fiangonana lehibe miezignyezigny izany no ny antony ny finivalagna retigny fa kosa taty Antsiranana madame Yvonne izay tarika amin'ireo izay tomaty vola ity fiangonana lehibe Joseph Espoir Ambodipo ity masa Isaac Ambodipo mivady moa anisany nanamora ny fahavitana izany trano fiangonana katolika romanina ao Ambodipo ity miveriny mameriny magnatanteraka ny fiainam-ponina amin'ny andavanandro ny aty an-toerana rehefa avy natsitsiky ny oragnandro ary dia samy miandry amin'izay izay havoakan'ny tanimbary ny velon-ketsa ao ny sasany efa miditry miava misy kosa sasany izay efa ankibony hanakory ny terabary eo izay ny baraingo mipetraka amin'ny maro ny toerana fitonjato ariary ny kapoabary aty Andapa zala masanina Andapa manapitapitao ny radio sy ny télévision malagasy Radio Madagascar ao Andapa FM 99.2 MHz Radio Varimangitry akasitrahantsika ny namana Zalema zanina napitapita ny tsara fantatra avy any Andapa any hiazo any Soalala asika ny pejiny sosialy namana Domatien Raljon mbola tsy ao ny namana ny Soalala araky ny toromaka omeny namana Erzia efa miomana ny namana Farasoandre Belonoro any Marovoay any aorianan'izay tsika hiazo anatanambao manampotsy mitsinjo ary ipaka hatrany Mahajanga any efa avy ny namana avy any Soalala mbola tsy ao zany namana avy any Soalala araky ny toromaka omeny namana Erzia fa androany any koa 20 mars dia andro maneran-tany ho fanamariana ho an'ny rano raha mbola tsy tafiditra moa zany namana ny Soalala dia afaka miditra ny namana Farasoa Andriambelonoro any Marovoay any rehefa avy eo satria dia manambavao manana ny mahakasika ny akon'ny taona maro ihany koa ny namana ny Marovoay any namana Farasoa Andriambelonoro mihitsy no efa tafiditra amin'izao fotoana izao nanahoana ny akon'ny tana maro tany aminareo tany namana Farasoa Andriambelonoro apitapitao mahakasika izay akon'ny tana maro izay tokoa ho fampiarana ny baiky ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny serasera sy ny kolontsaina izay fanao isaky ny sabotsy fahatelo amin'ny volana anaovana ny hetsika anjara tamin'izany ny taty amin'ny distrikany Marovoay ny sabotsy toromarika teo avy hatrany sy manaraka ireo toromarika nomena dia ny fanamboarana ny fanaripako izay vita amin'ny hazo miisa 4 miloko manga, mavo, maitso, mena samy manana ny heviny sy ny mampiavaka azy. Izao ny totosa dia noho ny fanentanan'ireo delegatsiona serasera sy ny kolontsaina aty an-toerana teo ambany fehiny lehiben'ny distrika sy ny ben'ny tanàna ireo fokotany ny asapan-draharaha miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ary ireo mpandrarahara toe-karena teto an-tanàna izay nananty be dia be tamin'ny tolo-tanana na fahananana tanteraka izany.
nandritra ny atsika tany maro ihany koa no noararaotina ny sehatry ny vakiboky amin'ny fitantarana angano an'ankizy manoloana ny trano famakiam-boky na ny klaka anasongadinana ny lohahevitra kolovoary ity sy ikajy ny tontolo iainana ary hitantana ny fako anisany nampiavaka ity tana maro andihany ity anaraka ny fiainsa rehetra ara-pahasalamana rehetra moa ny fanatanterahana izany taorin'izay tamin'ny ity marana ity ary no natolotra ofisialy eo ambany fiadidian'ny fehiny komuna eto Marovoay Ambonivohitra izay nisoloan'ny ben'ny tanàna lefitra ny fandraisana izany amin'ny fitantanana ireto fanaripako ireto sady anome endrika ny tanàna no ireo loko samihafa ananany niarana n'olotra izany ho an'ny komuna niaraka tamin'ny delegasiona ny serasera sy ny kolontsaina ny lehiben'ny distrika eto Marovoay andrianiaina fanomezana araka izany ny distrika Marovoay izay ampahavononana hatrany amin'ny fampiarana ny vina ny fitondram-panjakana eto ampamaranana indraimbava orambe mikija ny alina misedra olana ireo faritra iva rehefa orambe toy izao ateraky ny fatotorana fasika ny lakan-drano amin'ireo faritra sasatsasany eto atapy-tanàna ny Marovoay mifandimby ny raona sy ny masoandro izao maraina izao RNM Marovoay ekipa avy aty amin'ny distrika Marovoay Velonjara Marcel Farasoa Andre Velonora fitapitao ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Marovoay FM 200 MHz radio feon'ny Betsiboka araka ny efa nambarantsika teo moa dia andro maneran-tany ho an'ny rano ny andro androany 20 mars ary efa nanomboka tamin'ny taona 3,790 no nanamarika izany ny firenena marobe maneran-tany ary anisan'ny manamarika izany koa isika eto Madagasikara izany efa tafiditra ny namana RJ ho an'ny tanambao manapotsy isika ny pejiny sosialy ny namana volon'ny aina apitapitao. Makasitraka ny ekipa ao Anosy manomenay aty manapontsy ny antenne eo amin'izay social baoka izay rotsakora mikitra aloha izany ny aty omaly sy ny androany ary manodidina ny 580 sy ny 700 ariary ny kapoaka ny vary ho an'ny eto andrenivohitra ny distrika Antanambo manapontsy. Fa eo amin'ny resaka kolontsaina kosa totosa tamin'ny asabotsy teo ny etsika tagnamaro andian'ny fahatelo taona 2024 izay nentina nanadiovana ny toerana manodidina ny tohadrano sy ny decanteur ary ny bassin izay mamatsy rano fisotro madio ho an'ny mponina ato anatin'ny vokotanana Tanambo manapontsy ny asa natao nandritran'izay moa dia ny fafatra fikapana ary fangalana ireo zezika izay tafiditra ao anatin'ny tohadrano ao anatin'izao oram-baratra izao na vitsy ary ireo tonga satria tao anatin'ny rotsakorana ihany koa dia azo lazaina fa navita ny asa ary tombony lehibe ny fisiny izay itsika tagnamaro izay nitarihy ny lehibe ny distrika lefitra Andriamatoa Beloarinosy Auguste manoloana ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana moa zany dia anisany natsongadiny tao anatin'ny lahateny tamin'ny fisaorana ny fokon'olona niatrika n'izay tagnamaro izay fa rariny loatra raha kojakojaina ireo fotodrafitrasa teo aloha manoloana ny vaovao izay efa miditra ka ny sambatan'olona ny tokony kojakoja izany fananana eombonana izay nitarika ny asa ny chef fokontany ny chef parcelle ary ny vetonivo ny serasera sy ny kolontsaina izay ny makasika an'iny fa eo amin'ny fanomanana ny 7 mars dia mivory ety amin'ny birao any lehibe ny distrika ireo voantso makasika izany amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fanomanana ny fetiny 20 jiona 7 mars izay ka fantatry tao anatin'izay fa ny fiangonana ekara no andray izany ao anatin'ny fitompivavahan'ny FFKM izay ny avy ato amin'ny distrika Antanambo manapotsy volon'ny aina ho an'ny apitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Tanambo manapotsy FM 99.2 MHz. Radio feon'ny manapotsy.
ankasitrahana ny namana vololony aina avy any Tanambao-Manapotsy any a hiazo amin'ny tsinjo tsika ry avy eo dia hipakatra ny Mahajanga any ny namana Nofitina Zanô manahoana kosa indray ny fiatrehana ny ady atao amin'ny fianaky ny Covid-19 ho any mitsinjo any apita-pitao. Solanao dila ankoatrin'ny fampiarana ireo fepetra rehetra amin'ny fihetsipesakany miarovana isam-batan'olona ny tenany ary vavaorona sasatanana amin'ny savony ary ny elanelana ray metatra amin'ny ady ombonana mikasika ny valanaretina coronavirus eto mitsinjo dia nofentahana fanafody mpamono mikroba sy virus ihany koa izao ny birao sy ny tsena eto tampitanana ny mitsinjo omaly mba ho fisohana ny mety ho fianakity valanaretin-dratsy ity tsy azo vahana ato amin'ny distrika ny mitsinjo no anton'izao etsiko izao hoy ny be ny tanànany komina ambony vohatra mitsinjo andriamatoa mizay hamavy ireto farany izay nandray any tanana ny famendrahana an'ireto fanafody ireto araka ny fantatra dia tontosaina isam-bolana ity etsika ity marina fa efa nahitana tranga vao marina amin'ny fisian'ny Covid-19 ny distrika ny mitsinjo ankoatr'izay namana Odila Lalao dia noraisin'ireo fans club ny RNM-TVM maro angitso an-tanana ny fanaingoana sy fambolena voninkazo manodidina ny studio ny RNM-TVM ty interna tamin'ny asabotsy lasa teo izay etsika tafidy izay indrindra amin'ny tanamaro andiany fahatelo ary eo ampanatotosana ny fiaomana sy fivirena kosa ireo mpandraharaha sy mpanao asa tanana mpandrafitra eto mitsinjo amin'izao fotoana izao andinika sy fanometanana amin'ny komina sy ny délégation ny serasera sy ny kolotsaina ty an-toerana ny amin'ny fanamboarana ilay daba fanangorana sy fanavahana fako izay tetiasa ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina izay nazo mitena avy ety mitsinjo Roger Andriambololony aina Nofitina Zanô mitsinjo Erzy Odila Lalao Rochelle sy ireo ekipa mavitiky ny télévision malagasy ho an'ny apita-pitaony radio Madagasikara sy ny télévision malagasy. Ampita-pitao Isoratsika ny namana Nofitina Zanô napita tsara fantatra avy any amin'ny mitsinjo any hiazo any Mahajanga indray isika vaovao makasika ny finoana no entin'ny namana Tsalika apita-pitao. Motopi. Assalamu alaikum namako Odila Lalao RG Christian Elisée Dauphin fa indrindra ny mpiano radio Madagasikara sy ny mpijery télévision ihany koa ny manerana an'izao tontolo izao nanamarika sy nankalaza ny fahatsiarovana ny Imam Hussein ny mpisilamo ao amin'ny moské Al-Zahra Tsaramandroso ambony ny Zoma fa 17 marsa 2024 na Zoma fa 3 ny volana Sahabany 2024 fa ny sahatao na silamo na hijra ka nisy conférence lehibe na famelabelara-kevitra nataon'ny mpitarika finoana silamo sy kristianina izay finoana ny fameno fa tsy mifanohitra araky ny famelabelarany nataondreo mpitarika finoana kristianina sy silamo voalaza teo anatreha ny mpino maro avy amin'ny finoana ireo tamin'ny lohahevitra hoe ny asa sy andraikitra nataon'ny Jesosy sy Imam Hussein tamin'ny fanatsarana ny fiarahamonina mahaolona nambarany Sheikh Badordin tompony andraikitra ara-pinoana avy amin'ny moské Al-Zahra Asia fa tsy vaosambany ny fifanakalozana sy fifandraisana ara-pinoana toy izao fa isan-taona dia misy atrany izany ary tao anatin'izao hetsika izao dia efa nisy ihany koa fanampiana sy fanoanana ara-tsosialy an'ireo mpiarabelona marefo ara-pivelomana. Marina fa ny lohahevitra niraisina moa tamin'ny conférence io dia ny hoe efa voalaza teo ny asa sy andraikitra nataon'i Jesosy sy Imam Hussein ny fandriam-pahalemana ho amin'izy ireo tamin'ny fanatsarana ny fiarahamonina mahaolona. Manaraka moa satria fa mamaraparana azy ihany ny tenanay resaka serasera mahara-baovao tanteraka ny ankabazan'ny mponina aty Mahajanga araka izany moa dia naheno sy nanaraka ny fanazavana nataon'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina avokoa ny ankamaroany sy ankabeazan'ny mponina izay tsy nahita tamin'ny televizion dia nandeha tamin'ny radio satria andefa an'izany avokoa moa ireo heno aman-jery samihafa misy aty an-toerana izay misaotra sy mankasitraka
any filoam-pirenena andry nirena rajoelina izy ireo ary mangataka izy ireo mba tsy hovainy sasany ny fanambarana fa ho fanamafisana izay ihany no tokony fangatahany ireto mpiaino maro reto. Mbola resaka serasera zay ihany namako Odile Sergi ary Christian Elisée sy Dauphin tamin'ny asabotsy ariva roapolo marsa 2024 dia nifampizara ny soa sy ny mahafinaritra tamin'ny mpanao gazety misy aty an-toerana. Professeur Rabesa Zafera Antoine na Professeur Danjimo no afantarany maro azy ka nisy ny fiaraha-misakafo sy fiarahana mikorana izao hetsika nataon'izao dia efa fanaony efa antaony maro isaky ny tambaovao izy dia manasa sy mirary ary mizara fifaliana amin'ny mpanao gazety. Torak' zany koa rehefa tonga ny fotoanany iftary amin'ny volana Ramadany nambarany tamin'ny lanonana ity fa ny zavatra mahafaly azy dia miaraka miresaka amin'ny mpanao gazety sy manao fanatanjahantena, mamolavola tanora sy taniketra ary manao mozika sy mihira. Tamin'ity fotoana ity moa dia nasehony ary nahaliana ny maro tokoa ny fiangaliny, ny saxophone, tsetsatsetsatra ankoatra ny maha professeur titulaire azy Professeur Danji dia mahavoafehy teny vahiny maro tokoa ity rangahy ity, anglisy, frantsay, allemand hatramin'ny kiswahili sy komoriana ary arabo dia voafehy ny mazavatsara. Farany dia farany moa dia tantely amam-bahona ny fiainana ny amboho teto Mahajanga ary efa nasitrika omaly alahady 20 marsa 2024. Ramatoa Mwanjuma Ibrahim eo amin'ny 70 taona izy no ny amboho no ny arety natampoka nahazo azy teto Mahajanga namangy ny fianakaviany teto Mahajanga izy avy any Solala toerana fiaviana raha sendra namangy ny fianakaviana teto Mahajanga izy no trapa afatezana izao ialana tsiny izay tsy tratra antso ary any Solala, Analalava sy Antananarivo ary ny toerana hafa maro no ny abetsahan-drano be loatra hoy ny fianakaviana navelany maty. Ny ekipan'ny Radio Madagasikara moa dia maneho fiaraha-miotro sy fampiononana ny fianakaviana satria nahavita be tamin'ny firenena ny taiza olona maro ity ramatoa mama efa ny amboho ity. Mibalika ingabe masoandro aty Mahajanga ary ankapobeny dia milamina ny tanàna miezaka ny tompony andraikitra amin'ny fanaovana barrière sanitaire manentana ny olona amin'izao fotoana zao moa dia mivory seraseo mboeny dia mbola ho taterina hiato ny antsipirian'izay. Zay zany no zava-misy aty Mahajanga, namako Odile Lalao, RG, Christian Elisée, Dauphin, Arona, Riri, Voangelmina, Artsaliky, manampitapitaon'ny Radio Madagasikara sy télévision malagasy. Radio Madagascar. Ao Mahajanga. FM 99.2 MHz. Feony bueno. Ambarquanao vali partany bueno. Dia izay fidirany namana Tsalika avy any Mahajanga izay ihany koa no mamarana ny fampitana mivantana kanefa moa dia mbola tafiditra ao ny namana avy any Soalala dia ampidiritsika izy satria tsy tafiditra izy teo fa dia sarosarotra ny fifandraisantsika tamin'ny Soalala. Efa ao ny namana pejy sosialy Domatien Raljon apitapitao. Makasitraka namako rehetra ao anosy ao nampita ny antenne aty amin'ny district ny Soalala voaray somatsara amin'izao fotoanany marainy zao ialantsiny fa noho ny tsy fananana jiro sy ny herinaratra retoro no antony mahatonga n'ilay fifandraisana ratsy fa dia arak'izany miarahaba manokana ihany koa mpieno ny Radio Madagasikara manerana nosy resaka fanentanana ny hetra amin'ny ankapobeny no nataon'ireo tompony andraikitra avy eo amin'ny lehibe ny Ivotetra aty amin'ny district ny Soalala Randrinambinina George sy ny ekipa miara-miasa aminy farapara nanomboka ny 2 volana lasa zay. Niampy ireo fampianarana sady fampatahivana ny pitsopitson-dalàna tsara ho fantatra momba ny hetra sy ny fomba fanefana izany hetra zany ho an'ny tsirairay amin'ny alalan'ny fanentanana, fametahana ny peta-drindrina ary ny paikady rehetra indrindra ny fiaraha-miasa eto amin'ny RNM TVM Akonibal Soalala amin'ny délégué serasera sy ny kolotsaina ty an-toerana. Arak'izany ny fempotoana farany azo olom-pirenena hanefana ny adidiny ity volana martsa 2030 ity. Ahitana arak'izany ny rehetra mba samy hatsay ny andraikitra izay tandrify azy
hiaenitra ny sazy araka ny voalazan'ny mpanentana fa ho an'ireo rehetra izay tara amin'io fara-bolana io dia hiaharan'izay sazy famaizan'izay amin'ny tsy fandoavana ny hetra sy ny adidiny. Ny hetra dia fototra ifarany fampandrosoa ny tanàna misy anao kosami mandray andraikitra tandrifiny tsirairay ny rehetra. Ankoatr'izay eo amin'ny lafin'ny fiarahamonina kosa noresahana dia nisy ny etika firaisan-kina nataony lehiben'ny fokotany aty amin'ny ambonivohitra Soalala ny faraparany herinandro asabotsy lasa teo. Misy ny fanasana ireo solotena mpanjakana rehetra, narahana fifampiarabana tratran'ny taona fetiny saramanitra, lanonam-beny ny teto, najaina avy ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ankatoko izao ady amin'ny Covid-19 izao teto amin'ny Boron Fokotany centre eto Soalala sabotsy 20 ny volana marsa lasa teo. Ankoatr'izay dia tsy aivina fa io andro maraina ny andro malaza ny andro sabotsy io dia niara-ny entana ihany koa ny rehetra nanao ny fanadiovana ny kianjany ny 20 marsa etsika ny Tanamaro izay nandraisany ny Soalala anjara mavitrika nanao ny fanalana ny lobolobo akata kifeny kirihatra etsy andanin'izay ny fambolena voninkazo manamarika ny fikajakajiana ny tontolo iainana farany noho ny fahasarotana ny famorina ny fitadiavana ireo akora fototra hanamboarana ny daba 4 izay hamboarina omena ny komina dia isy ny fivoriana hatao ho an'ny tompon'andraikitra rehetra ary ny eo anivon'ny komina ny talata ho avy izao. Haji Leoni Saina Dona Sierra Leone Soalala ho an'ny ampita-pitaony radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar. Ao Soalala. FM 99.2 MHz. Akony Bali. Dia izay fidirana namana Donatien Raljon avy any Soalala izay no mamarana ny fampitana vantana ny ampita-pitao fa alohan'ny tena isarahantsika dia patsahivina anao fa raha pitso amin'ny Radio Madagasikara dia namana Daniel Randremaro no vain'ny fandarana vazo safidy raha afaka pitso moa dia nisy ny fionana eo amin'ny bary any Madagasikara sy ny ekipa-pirenena etiopiana any Ethiopia no anatanterahana ny lalao io ary dia anisan'ny mahafinaritra anao raha teo moa namana Daniel Randremaro tamin'ny fitantarana baolina kitra ka dia inoko fa dia ankafizinao ny anaraka nyity fandaran'ity amin'ny Radio Madagasikara raha pitso amin'ny 3 ora sy 5 tolakandro ary ny famerenana dia ny alakamisy amin'ny 3 ora sy 5 tolakandro ihany. Isorana betsaka ny ekipa rehetra ao amin'ny TVM ahitana namana isan'ny Julie Flavienne, Naina Rakotondrafara, Isa Mahavory, Obrazana Jatovo, Ravo Randriambelo ary Stéphanie Rakoto. Teto amin'ny Radio Madagasikara dia ahitana namana isan'ny Élisée Christian, Dauphin Ranarson ary namana mavitrika RJ na Erjon Randimby Arvelo. Teo ihany koa namana Lovatolotra Andriamanana, Franklin Ramamontsoa, Joary Setra Randriatsarafara ary Julien Rasson. Dia Odila Lalao Rakotomanga mametraka mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray. Ampita-pitao. Fandaharany Radio Madagasikara. Arahanao eto amin'ny televiziona malagasy. Iarahana amin'ireo solotena isam-paritra. Ampita-pitao. Ampitana ny zava-misy sy ny tenan'ny mponina andavanandro.